mila tsy tamana eto ianao. Rehefa ny olona tsy tamana amin'ny toerana anankiray, maniry ho any amin'ny toerana anankiray. Mazava sa tsy mazava? Rehefa ny olona tsy tamana eo amin'ny toerana anankiray, maniry ho any amin'ny toerana anankiray. Fa raha olona mbola tamana eo amin'ny toerana anankiray, maniry tsy hiala amin'io toerana io. Ary be dia be ny maniry tsy hiala eto. Tiany ho lava ve mety mahitany olona ny fisanatany. Fa ianao misary lava tsy voavonjy satria niraikitra teto ny fonao. Tsarovo ny vadiny Lota. Vadiny Lota tsy nijangajanga. Vadiny Lota tsy nangalatra. Vadiny Lota tsy nanino fa niraikitra tamin'ny fananany ny fony. Ary ny mpanao salamo dia milaza hoe raha mitombo ny arenao aza anorenana ny fonao. Aza alefa amin'iny tomobile iny ny fonao. Aza alefa amin'le rangahy iny ny fonao. Zany akory tsy midika ankalao io rehetrarehetra io. Fa Jesosy mandefasana ny fonao. Aza alefany amin'ny voninahitra ny fonao. Aza alefany amin'ny laza ny fonao. Alleluia. Aza alefa amin'izany ny fonao. Fa simba amin'izany ianao. Miraha mandeha amin'Andriamanitra. Tsy natao mpanampy Andriamanitra, fa natao fiainana Andriamanitra. Vao mifo maraina ianao, Andriamanitra ny voalohany. Zay voalazany Baiboly. Tamin'ny voalohany Andriamanitra. Genesis toko voalohany andiny voalohany. Tamin'ny voalohany Andriamanitra. Izy ny voalohany. John toko voalohany andiny voalohany. Tamin'ny voalohany niteny ary niteny tao amin'Andriamanitra dia ary niteny dia Andriamanitra. Izy no voalohany. Izy no atao voalohany. Vao mifo maraina ianao dia iza hoe Andriamanitra. Mivavaka tsy amin'ny renin'Andriamanitra fa amin'Andriamanitra. Misaotra azy fa mbola nomeny tominandro miresaka aminy mangataka mba tsy ho azo ny fakapanahy. Mba mivavaka ho an'izany ve ianao? Satria Jesosy mihitsy ny nanome sopapa hoe rehefa mivavaka nareo dia mitenena hoe manafana i amin'ny ratsy. Mba mivavaka hoe ianao amin'izany mba tsy ho azo ny ratsy, mba tsy ho azo ny fakapanahy. Tontolo andro ianao misainan'Andriamanitra mandrakariva. Ataonao an-tsaina hoe za ty olona efa mivavaka, za ty efa olon'Andriamanitra, za ty efa kristianina, za ty efa any Jesosy. Alleluia. Zay le miara mandeha amin'Andriamanitra. Dikan'izany tsy mitovy amin'ny olona eto amboniny tany tsony ianao, fa olona avy any an-danitra miarahanao. Dikan'izany efa hafa na ny langazinao, na ny fiteninao, na ny fihetsikao, na ny fitafinao. Alleluia. Satria miaraka amin'ny olona tsy aveto ianao. Dineo nge ny olona manambady vazaha tsy mitovy amin'ny fiainan'ny teolotsony ny fiainan'ny fahafa mihitsy izy. Satria miaraka amin'ny olona tsy aveto izy, na ny fihetsiny, na ny fiteniny, na ny fijejojejony sasany fa tsy voatery izy rehetra, na ny fomba fisainany. Satria misy olona avaovao tsy aveto miarahany. Ty tahaka izany misy olona tsy aveto miarahanao. Jesosy manarany. Kenao hoe hifaninana amin'ny olona izao tontolo izao amin'ny zavatra ataony? Ianao hoe te hitovy amin'izao tontolo izao? Non. Tontolo hafa ny misy amin'zareo, tontolo hafa ny misy atsika. Ary zay mahatonga rehefa tonga amin'Andriamanitra tsika mila beloha ara-panahy. Tsy manaiky influencer n'izao tontolo izao na havana azy. Hafa mihitsy ny lalanao rehefa ao amin'ny Jesosy ianao. Ataovy amenina izany. Hafa mihitsy ianao na hoalan'ireo azy ianao, fa hafa mihitsy ianao. Halleluia. Ary mila kopy ny fianakaviana izy io fa hafa mihitsy. Fa raha tsy izany ianao fatorana fianakaviana amin'ny fomban-drazana zay, tsy mifanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra. Any am-piasana mila fantatra ny mpiara-miasa hoe hafa ianao. Any am-pivarotana eny mila fantatra ny mpiara-varotra hoe hafa ianao. Fa raha mitovy amin'ireny ianao, raha tonga ny tompo tsy anisany ianao. Satria karazana fitsoponana io ny anjay mitsipona ny olona ety ambonin'ny tany dia fantany tsara zay tena azy. Satria amin'ny fotoam-pijinjana dia hiavaka ny vary sy ny tsiparifary, fa raha mbola tsy masaka ny vary dia mbola mitovitovy daholo. Tsika zao mbola mitovitovy daholo, fa rehefa tena tonga ny fotoam-pijinjana tena hitanao ny fiavahana.
ny anjely am'izay tsipona an'izay tena izy miakatra ny aminy any mila miavaka ianao raha lasanabavy alleluia pastera mila pastera miavaka mila mpiandry miavaka mpitoroteny miavaka tsy mitovy amin'ny mpitoronteniny fiangonana ankehitriny fa mpitoriteny miavaka tsy te hitovy amin'ny hafa fa te hitovy amin'ny jesosy imite Jésus Christ ataovy alleluia zany manahafa io Paoly tahaka ny anahafako amin'ny Kristy zay ny atao hoe miara-mandeha amin'Andriamanitra ary zany no mahatonga anao tsy maintsy tsikerainy olona tsy maintsy tian'ny olona tsy maintsy enjehan'ny olona fa raha teo kolona loatra ianao so dia enjehan'ny olona dia mbanao zay tovitovy aminy miara tsy tafakatra amin'izao tontolo izao eto ianao dikan'izany lalakafa ny lalanao manomboka izao hafa ny lalanao fahiny hafa ny lalanao ankehitriny izao tontolo izao mandeha amin'izay fiainana tiany andehana ny tanora n'izao tontolo izao hafa ny tanora ao amin'ny Kristy hafa hafinareo rakizy any an-tsekoly any ataovy alleluia zany hafinareo any ampianarana any hafa ny fihetsikareo hafa ny fitafinareo hafa ny fiteninareo hafa ny namanareo hafa izao tontolo izao menatra raha tsy manao ny fanao ny namany izao tontolo izao mahamenatra ny ankizy zany tsy miaraka amin'ny ankizy lahy zany am'izao tontolo izao inao ivoatra ny dia mbola tsy miaraka tamin'olona tsy maharaka mihitsy menatra fa inao hafa ianao misy dikany matoy isa Estera notsongaina tamin'ny ankizy vavy tany amin'ny tanàna nitadiavana vady nampanjaka fahiny satria hafa izy misy dikany matoy Maria no nitsongaina tao amin'ny Nazareta hitondra an' Jesosy ao anatin'ny kibony satria hafa izy mila hafa ianao raha lasanabavy oe hoe mila hafa ianao tombokely ny akaikinao mila hafa ianao reo zany io lenao ty hafa mihitsy voalaza anao hoe hafa io mazava sa tsy mazava zay no toe miara-mandeha amin'Andriamanitra miara-mandeha amin'Andriamanitra andro aman'alina misaintsaina an'Andriamanitra ianao mandinika an'Andriamanitra ianao ny fiarahana an'Andriamanitra ny fiainana miaraka amin'Andriamanitra vetivety kely neny eto amboniny tany ry zareo vetivety kely mba mijery tele tao an-trano zay omaly atoandro dia gagy zay hatramin'ny jereko tele omaly any tena nahita filazana manjo maro indrindra filazana manjo tapitra indray filazana manjo tapitra indray filazana manjo matetika izany maro zany olona maty zany satria maro koa ny olona miteraka dia atao maro ny olona maty tena nge raha ny olona am'izao manko miteraka sasany voaefatra ambin'ny folo taona dia efa be voka misy an'izany miteraka fito zany am'izao kambana fito kambana roa ambin'ny folo ka raha tsy maro ny maty misy embouteillage ny olona eto ambony amin'ny tany grave be ka tsy maintsy atao misy maty maro be satria misy teraka maro loatra maro be ny olona maty am'izao tena maro ka mandritra ny andro vitsy iainanao omano ilay mandrakizay aza lay voninahitra ny antony ivavahana aza lay voninahitra aza lay arena ny antony ivavahana fa sao diso lalany ianao sao diso lalany io ange raha tatio nisy fanenjena kristianina ohatry ny any Inde any io asa nanahoana asa mbola nisy ny vavaka tato ilay andro araky ny tantara nisy mitondra fitaovam-piadiana niditra tao am-piangonana nanao filazana ohatry zao zay mbola ivavaka amin'i Jesosy dia tifirina daholy ajanga ny fotoam-bavaka zay mbola ito ivavaka tifirina daholy voaka tsy kelikely ny olona voaka tsy kelikely ny olona vitsy kely sisa teo ndrety zay ozy
tsy hiala am Jesosy. Pastera koa tao anatiny tsy hiala am Jesosy. Nanalany saritavany reo olona reo dia napidina ny arina. Reto pastera ny tena mivavaka ho zareo olona io. Asisan'izay nameno fiangonana fotsiny tao. Fierina mikakaky loty am'izany. Tsy vava tsony no miteny amin'ny fiteny tsy fantatra fa ny any ambany any. Tsika tianera lazanabavy tena maivana kely le fivavahantsika ty. Tsisy fanenjena, tsisy enjeny raha fozana ny mba volanao kely. Tsy mahazo vola mbadiny mba fa tsy ohatry zany ny sasany any. Kanefa dia tanany mafy ny tompo. Tanany mafy ny tompo. Miara-mandeha amin'Andriamanitra. Lesina voalohany omeny tompo anao zao dia mila hafa iany. Ahoana tsara hoe mila hafa. Ny zavatra anankiray tsy hoe maro ny mpanao azy dia mety le izy. Tsy voatery lalana mety ny lalana faleany maro. Tsy voatery koa hoe vitsy ny mpanao azy dia mety le izy. Na vitsy ny mpanao azy dia tsy mety le izy. Fa zay lazay ny tenin'Andriamanitra ihany no azo antoka. Fa tsy somaromaro firaisana ao amin'ny tenin'Andriamanitra. Zay no mahatonga anao mila saha ho hafa. Niaraka tamin'ny namanao marobe anao teo aloha fa vao niraisinao Kristy hafa mihitsy anao manomboka eo. Na ho tsikairena ianao tsy miova ianao. Na tsy hitenena ny tsony ianao tsy miova ianao. Na tsy hitenena ny fiarahamonina aminao tsy miova ianao. Na ho ariany havanao ianao tsy miova ianao. Hozy izy hoe ianao tsy manao famadiana ariana tsy ho isan'ny havanay tsy miova ianao. Elato ianao zy ramosianao raha mbola hivavaka amin'ny fiangonana io fa tsy tiako tsy miova ianao. Ia hoe tsy miova ianao. Tsy mahazo miasa ato ianao sy ny mpampiasa satria tsy mety ato fomba fitafinao fa mila seksiny ato tsy miova ianao. Raha zany manalanareo anahy tsy maninona fa za tsy hiova. Za tsy hiova. Za tsy hiova. Raha ozy le tompo-tranonao tsy azo andefasana ira fivavahana ato raha zany basy za andeha hoento ny tranonao tsy miova ianao. Tsy miova ianao. Karazana olona hafa lumière ao anatin'ny maizina, hazavana ao anatin'ny maizina. Na labozia kely aza angera lasanabavy mirehitra ato raha aliny tia maizina be ny ato kanefa labozia kely amin'ny tenana anankiray labozia mitsilopolopo kely tazana foana na kely azy izy ao anatin'ity aizimbe ty. Tahaka izany ny zanak'Andriamanitra ao anatin'izao aizina manarina ny tany zao, esprit manarina ny firenena. Fa raha misy olona anankiray ao tazana foana hoe io zanak'Andriamanitra io miavaka izy, maizina daholo ny olona fa izy hafa mihitsy izy. Ataovy amen na ralasana bavy malala. Alleluia. Za koa dia mba anisan'ny mba nafaly kely ato amin'ny herinandro eny. Na anisan'ny mba nafaly satria misy foana ny fihetsehampontsika tsy robot. Niantso any lefitry ny lehibe ny fonjy adjoint chef pasteur Isidore. Hatramin'izay manko tsika ny mandeha any. Fa tamin'ity ndray mitoraka ity ry zareo ny niantso. Pasteur Isidore tsy ampy sakafo ny olona ato. Fa nisy roa zay maty satria tsisy mijery. Misy any manao asa soa ato izy fa ny nareo aloha hatretony tena hita hoe tena hoe ohatr'izany izy izy ka. Rehefa niteny tamiko izy ny dokotera ny fonja tato, ahoana reto olona tsy ampy sakafo reto. Zaho tsy mahita afa-tsy pasteur Isidore. Aleo izy no mba ho antsoina ho an' Jesosy ny voninahitra. Dia niantso ahy izy. Dia hoy zaho eleo aho mbola hiresaka ny mpiara-miasa amiko any. Ho resako ny mpiara-miasa amiko dia mamaly anao ary vavaka kelikely. Dia mbola tsy maty tsara ny telefony naneniko. Tena matroka zany raha pastera marina raha tsy matroka zany. Tsy haiko izay niteneneny an'izay. Dia nivaliko izy niarivan'iny. Monsieur l'adjoint vavy an'izay anatitra vary 20 kitapo.
sotra betsaka ozy sotra ny fiangonana fanainy voninahitra tonga tany zay omaly mitsidika an'ireo ronjato sy arivo mahery ny gadra mijaly mafy ory fa ny zava-dehibe dia zao ity fiangonana kely ity manomboka mba ilainy fitondram-panjakana fazavana ao anatina aizina mila afa ianao raha lasana bavy malala teneno ny namana mila afa ianao raha misy zavatra anankiray tena fanaony maro dinio tsara alohany anarahana ho azy raha misy lamody mivoaka rahalahy raha misy lamody mivoaka raha nabavy dinio tsara aloha alohany anarahana ho azy mety ve ny anararako an'ity satria maro manko ny mpanao azy mivoaka reny karazana pataloha ohatry ny zazany kakakiloty reny inona ny anarany charmel sa charine zazany kakakiloty le latsaka iny dia tavela tety ino ny anaovany dia ino koa ianao satria maro ny vehivavy manao dia ino koa ianao fa hividy dinio alohalohany anaovanao azy hoe inona ny dikan'iny mananonanina be iny kosy ve iny sa inona iny ianao ny mody manany mety fa vaovoaka ary ianao dia fa maninona ary za mino fa ao anatin'izany fanadiovan'izany be dehibe ny miova raha lasana bavy sady mitsika any nareo ny miova halleloia teneno ny namanao rehefa mitsika dia miova eo ndray ianao raha lafa-mpanara-damody ony jinina vaovao no vidinao fa rovitreto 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 i dinio aloha fa sao dia hoe zany lamody ny tovolahy ok d'accord iny koa anao mividy pataloha rovitra dia amizay anao mitarika fotoana aiako zanaky baba eo aia zanaky baba aia zanaky baba aia zana sangana kola midera fa tsy miboe midera fa tsy miboe dinio aloha fa tsy hoe rehefa nanao nrehetrarehetra dia iny koa ianao anampisana anatevinao arana mipoera io ianao ihany no manamarotena io midera fa tsy mipoera maninona raha teneny hoe mipoera fa tsy midera mipoera sanganakola ainao moa sanganakolan'olona io esprit nakola esprit de coque ny anatin'io fa nanakola ny akola tompoky tsy mahay mahita vaviny fa ny akola vao mahita kovavy arinany alololohany akipony kely ny maso velariny kely ny elany dia manomboka amin'ny sarimo amizay izy ary tsy amenany iny raha tsy arahany iterahany fa tsy ataony mariazy akory iny zay ny akola sady zany ny ataony akola ny akola vao mahita vavy na mifatoka io na tsy mifatotra manantona aloha izy rirana fotsiny dia mirirana koa le sambabena le manomboka vetoka tektonike akipony masony sokafany kely n'olona sokafany kely tindana ijiny amizay le bandy iny amizay mivoaka kokokombola viany iny koa ianao tafiditra ny fanahanakola tsy mahay mahita vavy ny manomboka eo na ato amin'ny tompo aza mbola mahita karazana ranabavy ao amin'ny tompo foana nandraha manakely tsy mety amiko iny ka aleo afany ataoko mariazy tsy mety amiko nitoetra nefa nanara nanao tamin'iny satria nanao an'izao nazonao azy irinona iandramako indray ry tsy mety mazava sa tsy mazava la zao ny namanao dinio alohany anarahano zavatra anankiray na dia maro aza ny mpanao azy hoe mikosa daholo ny olona amizao mameno dossier mameno demande fa nomena lalana ikosa ry amin'ny banky ary anana nanganana trano anaovana taxi brosy dinio alohalohany anarahano azany so mirevitra any ianao hoe laza tamin'izany ve ny baiboly fa tokony anao koa ianao dinio hoy aho hoe dinio mazava sa tsy mazava aoka iavaka ianao
mety sa tsy mety zany manao forazaza ny olona mividy toka marobe foranao koa ny zanakao lahy ino koa ianao mividy toka koa roa ny zanakay lahy fa le ho avy io mbola tsy hainay forana ireo raha fomba ny fianakaviako zany fora zany balina be ankala zay ninina fa zaza lehilahy zaza lehilahy koa mantsy forana balina be tsy fankahitana ary firy andro fa nenay tsotra tsy zay nalehan'ny fianakaviana no alehako fa zay nalehan'ilay ankonako vaovao avy any an-danitra avy any zay efa hafa zay efa hafa ato misy dokotera ato miresaka tamin'ny dokotera fotsiny kitsaniko ny dokotera tany tsy mila hoanina koa iny fa ny ansazany afangaro akondro dia hoanina olo mizamany mihinana azy sa tsy fomba ny olo zany zao na tsipitsipi tany tonga atao an-trano tsisy toka tsisy nenenina fa dia miaraka amin'ny sakafo te vita hatram'izao milamina izy moralahy tsisy olana mihitsy tsisy zavatra mitakitaky toka maheno avy ianao sa tsy maheno avy misy maty alefa tomobile ny ataony olona tsy mandeha ony orazany io raha tsy tondrahana toka ny pneu anakefatra ino koa ianao kristianina be io dia asiana tokako dia inio alohany anaranao azy be dibe ny kristianina sy tafakatra satria sarokenatra matahotra ho tsarain'ny olona sy tsikarain'ny olona ianao mila be loara-panahy na ho arin'ny olona azy ianao misy havanao marobe ato ry lasana vavy malala misy ralanao marobe ato misy anabavinao ato misy dadanao sy neninao ato e ataovy alleloia zany mahatonga atsika tsy maintsy mifankaty satria nandray tsy azoazony olona ny fombanao misy ralanao ato e misy anabavinao ato e misy dadanao sy neninao ato e antsonao alina dia mandray telefôna amin'ny alina mangatako resaka anao amin'ny ataony dia io izy fampare mandray anao inona koa ny tadiavinao amboniny zany ny olona tsy manam-pitiavana ihany no tsy tavela ato satria tsy any anatin'ny fitiavana dia tsy mahazo aina izy reo tontolo misy fitiavana tiany jesosy ianao faranaka iny a dia lazao namanao mila miavaka ianao aza menatry ny miavaka ianao izay Hébreu toko faraiky ambin'ny folo andininy fadimy vako toy izao amin'ny anarany tompo jesosy finoana no namorana ny loka tsy hiara ny fahafatesana ka dia tsy ity izy satria nafinan'andriamanitra fa talohany namindrana azy dia nambara fa nankasitran'andriamanitra izy finoana no namindrana any enoka tsy hiara ny fahafatesana ahoana eto avy tonga saina misy fotoana jesosy ny teny raha ho avy ny zanak'olona moa hita finoana ety amboniny tany va izy tsy azoko iny tamin'ny voalohany eto mazava tsara ny saiko amin'ny fihaviany jesosy zany misy fotoana izy tonga fa tsy mahita finoana ny anatiny olona finoana azona 4 be dehibe ny manana finoana azona olona marobe ameny fiangonana be dehibe ny manana finoana anasitranana aretina ananganana malemy be dehibe ny nanana fa tsy maro ny olona manana n'ilay finoana no ampakarina zay no mahatonga azy ny teny hoe raha ho avy eny amin'ny rahona ny zanak'olona lioka 18 ny misy an'izay andininy ambanimbany eo moa hita finoana ety amboniny tany va izy fa nytaniny jesosy io dikan'izany amin'ny fehviny misy fotoana tsisy manana finoana ny fehviny misaorany tompo ianao fa tafiditra ato anatiny ity sambo ity zay manambara ny fehviny satria ny finoana dia avy amin'ny toroteny raha voalefa ny toroteny dia mino ianao toroteny momba ny fampakarana ny renao dia mino ny fampakarana ianao toroteny momba ny fehviny tompo ny renao mino ny fehviny tompo ianao raha isoany anatiny ilay finoana ny fehviny zanak'olona avy any amin'ny rahona ataovy amena laza hoe raisiko amin'ny anaran'i jesosy inona ny tombony raha azonao ny zavatra rehetra fa raha tonga ny tompo tsy tafakatra ianao mila manana finoana ny amin'ny fehviny ianao mila manana finoana ianao fa raha tonga izy dia anisan'ny tafakatra ianao
zany ny zavatra tokony inonao isanandro isanandro. Zay ny mahatonga anao mila miverina mamaky noty any an-trano. Zay ny mahatonga anao mila miverina miaino an'le toroteny. Amin'ny volana ambony avoaka daholo ny CD momba nyity fampakarana ity ty loahevitra ity dia tapany faefatra androany zao. Indimy azay, indimy amin'ny sabotsy zao nitorany izy ity. Zany hoe CD 5 zany no ivoaka. Dia tsara anananao daholo izay. Mila manana finoana ny fiaviana ianao. Isanandro ianao dia mino fa ho avy ny tompo. Ary raha ho avy ny tompo, iny ianao fa miakatra. Isanandro ianao dia misaina fa ho avy Jesosy. Ary raha tonga Jesosy, iny ianao fanakariny. Ary ny hirahiranao isanandro dia zao, ho avy Jesosy Maranatha. Ny hirahiranao isanandro dia zao, ho tonga ny tompo hanavitra. Ny hirahiranao isanandro dia zao, tsy ho ela intsony aho dia ho hitako Jesosy. Zany ny hirahiranao isanandro. Amen. Finoana no namindrana ny Enoka. Tsy hiara ny fahafatesana. Finoana. Le izy zany tsy hoe programme an'Andriamanitra fotsiny. Ho esoriko eto Enoka dia hoentiko any amin'ny misy ahy. Fa inona ny namindrana azy? Finoana. Na eo aza ny programme ny tompo avy aka ny fiangonana, tsy ho tafakatra ianao raha tsy hita ao anatinao ny finoana. Dia ny eo amin'izay ahoana anao tongava ny finoana raha tsisy ny toroteny. Satria ny finoana dia avy amin'ny toroteny. Mila mino ianao. Mila mino ianao. Mila mino ianao. Mila mino ianao. Fa hiainga ny fanadianao indray andro any. Mitsingevana ianao entiny rahona. Eny amin'ny lanitra ianao dia mahita ny Jesosy ianao. Hoentiny miakatra ianao. Tsy hitantsony ianao. Ho any an-danitra izasa ianao. Zany ny zavatra inoko sinonao raha lasana bava. Ianao hipitondrana tomobile. Mila mino ianao. Raha za moa zany hipitondrana nyity manjavona tampoka. Mila mino fa tonga difany amin'ny Jesosy aho. Halleluja. Isaky ny eny ambony taxi brosy aho. Ny voyage. Dia zao ny ao an-tsaiko. Raha maty amin'izao aho. Mankaiza. Raha maty amin'izao aho. Mankaiza. Satria tsy fantatra ianao tsy chauffeur azy ny tsy hitanao akory iza moa io chauffeur io ao. Ianao efa ao anatiny fotsiny. Ohatra ny roplanina ihany. Tsisy mpandeha roplanina ijery hoe iza amin'ny pilotenay sisan'izany ao. Tsy fantatra ao izay olona mitondra anao avy ianao dia efa miditra fotsiny. Fa mila manana finoana ianao raha accident eto ity any amin'ny Jesosy ny misy ahy. Raha accident eto ity any amin'ny paradisa ataovy alleluia. Ary raha ho avy ny tompo atsangana dia hiakatra ho any an-danitra hifanena amin'ny Jesosy. Ozy ilay rahalahy anankiray iny ambony roplanina tia mitoroteny be izy io any anaty taxi be izy mitoroteny. Eny amin'ny arabe izy mitoroteny. Tsy mahalala menatra mihitsy io. Ho any ivelany amin'izay izy niaraka tamin'izay namako zay. Efa manomboka hitsangana indray izy ny namany Petra. Ianao rahalahy Petra. Fantatro indray zavatra ataonao io. Ahoana rahalahy fa occasion zao hitoriana ozy. Eny ambony roplanina efa misidina ambony. Tsangana izy. Tsangana. Dia ozy no test tao. Ahoana izay azafady. Afaka mitoroteny ve aho ozy. Tsy azo anaovana an'izany ato raha misy ozy. Fa azo atao amin'izany morana bavo ozy mantsy no test. Efa te hitorinay izy manao an'io. Dia laso ara aloha resahako any amin'ny lehibe anay dia resahana tao amin'ny pilote tao. Tao amin'ny copilote tao. Dia misy rangazy hoe tsy laitra mihitsy fa hitoroteny zany hono izy. Dia resahana. Tsy mety le izy fa lasa manelingela ndretolety fa mila confort ny olona. Zao ny tenaniko aminareo izy. Raha sanatria misy maninona eo ty roplaniny ty ozy a. Zay efa akaika. Fa ianareo tonga dia anonareo izy. Efa akaika aho izy satria aho Jesosy. Fa ianareo dia nampitaina tany. Raha maninona zany hono ty roplaniny ty izy efa akaika fitsika avela ho ao rangahy izy anao le ataony raikitra amin'izay. Raha lasana bavy malala ao anaty roplaninao. Ataovy alelo ihany lasana bavy malala. Mila miomana ianao. Neny ambony fiaramanidina miomana ianao. Halleluja. Ao anaty tête de cortège na mariage ianao. Mety ianao any anaty tomobile tsy mbola tonga any an-trano akory ny mariage. Andeha hody ianao tsy mbola nahita ny tsiro ny fiarahana tany amin'ny vadinao mbola tsy nahazo zanaka. Tonga ny tompo lasa ianao ataovy alleluia.
tsy edy hoe hanambady amin'izay vady serie malala monamory hoe fa nininona zavatra mafaly any am' jesosy nininona zavatra mampalahelo any am' jesosy hoy ny apôstôly paoly aoka tsy tohin'izay mifaly izay mifaly aoka tsy tohy mahavatra an'izao fiainana izao zay mahavatra an'izao fiainana izao fa efa foy ny andro mila manana finoana ny hoapakarina ianao eo am-pivarotana mila manana finoana raha eto izy ny tonga dia lasa halleloia andeha andoha jirama ianao ianao milahatra ela be eo raha eto izy ny tonga dia lasa anaty bis ianao raha zao izy ny tonga dia lasa eo ampandrina ianao raha eto izy ny tonga dia lasa eo ampitorotena ianao raha eto izy ny tonga dia lasa latsaka ny micro halleloia zay rehefa anananao zay finoana zay dia tsy maintsy hanamaso tena ianao satria anao milika tsy maintsy hanamboatra ny fiainanao ianao mazava sa tsy mazava fatelo